Raha tsy atao anie ka loza mihatra. Ranomaso tsy matana miaina ao. Miaina ao. Ranomaso tsy matana azy. Faty ny efa faty, raha ny efa raha fanjakam bibidia. Efa mitoetra, fahafatesana tsy mety ritra toa tsy manam-petra, manalavitra, batary hiavaka, tsy ho ratsy fa ho tsara, isam-barabara, ka ny herin'ny devoly hiparitaka, mikrôba tara an'itsakitsaka, reo izay miravaka, miravaka fahotana, satana, satana, mifohaza ny torimaso ratsy, mikrôba tara tsatok'antsy, tsatok'antsy, fefy natao sorona ho an'ny tsara, akanjo fotsy mihoson-drà nefa tsy mara. Bigo, miovà elah ho tsara, f'efa manakaiky ny fandravana ny tany, amin'izay tsy ho devoly fa anjely latsaka tany, marina izany, marina izany. Maizimaizina ny tany aman-danitra, mandraky le ratsy maty pasta, hanitsikitsika hanome fatsy, ny ratsy kely lalana, io no mahazo laka, zay mahatonga ny sota tsy ho tanjaka, zay le ratsy an'ohatra ny ratsy, io no fototra voalohany mahafaty, ny sazy fanalavirana ny saetena, ambany toeran'ity dragona maso mena sy liona, f'efa manakaiky ny fanjakana Napoleona, mafy ny ady ary mafy ny tolona, fa tsy maintsy niaky nataoko sorona, zay sisa, za le jentilisa no jentilisa fa tsy voaisa tanaty maro an'isa. Isa be. Hita fa ratsy. Mbola minomino foana. Miafafy miandahy. Fa mivoana amin'ity fakam-panahy. Fatary. Mbola misaraka ihany ny andro alina tantara. Tsy olon-dratsy fa mitovy aminao. Fa mitovy aminay. Mitovy aminao. Hanohatra an'ity fakam-panahy. Hanohatra an'ity fakam-panahy. Fa tsy mahita ny ambany maso sy ny maso. Teny ratsy vita nefa mila miampita. Ka vonona ny hamonina aza mety ho voatonan'izay fiafarana. Ekeko fa fahavelomana ny tena fahasambarana. Ka tontosaiko sy efaiko izay mety ho tsara. Araka ny marina efa voaheloka e, fa sao fa tara. Tsy hanapena maso, maso, na oviana na oviana. Fa ny ratsy ihany anie no mety ho fara-veloma. Ka hiseho ny amboaram-peo. Aha, ambarako aminareo fa tonga ny mpiafo, afo, afo, afom-pananarana, afom-pamantarana mamela tasy. Ho saro-kosehana ny famendrehana amin'ny ratsy. Tahaka ny voatsinapy, ny ampitso no tanterahana aminy. Ka sao tsy haharitra mena miraviravy. Tanora ratsy fihary. Zaho sy anao ihany koa, nateraka ihany aty an-tany. Voasoratra fa tsy maintsy mbola hisy ny tomany. Ary sarotra ny mahita famantarana, famantarana lalaka aleha. Tsara na ny ratsy be dia be, manohana ihany koa ny rehetra rehetra. Totra amin'izay mikrôba rehetra, tsisy fetra, tsisy fetra. Hita fa ratsy. Mbola minomino foana. Miafafy miandahy. Fa mivoana amin'ity fakam-panahy. Fatary. Mbola misaraka ihany ny andro alina tantara. Tsy olon-dratsy fa mitovy aminao. Fa mitovy aminay. Mitovy aminao hanohatra ny fakam-panahy. Nandray ny fitahiana, fitafiana vaovao nifanohatra amin'ny ratsy. Ny fanekena fa volombelona marina, nitory ny hatsarana ao ambadiky ny fahitana izay tsy mino. Fa no avy lahy kino amin'ireo be mpino mba hisoratra ny bokin'ny fiainana feno fanaperan-dehibe ary ho ela velona e! Ny ety an-tany voafidy, ny fahasambarana mandalo, voarakitra ho tadidy ho manodidina azo fafana, ho setry fijaliana, raha hitady ny tsy fahoriana tsy azo izy raha tsy kibina, famperitreretana maro an'isa, fitsidy fivitsera seho ny jentilisa, fa zany midika fa hiala amin'ny fahasaran-dratsy isika, na dia be aza ny fakam-panahy tsy mety ho tady, fa tady hifanohitra amin'ny ratsy, tsy mihoatra ny mety, tsy mihoatra ny fefy io ratsy mpandresy, tsy mihoatra ny fefy io ratsy mpandresy. Ampiany ratsy, avadiko ny ratsy, ka natao hatrany devoly, tsy afaka namihana, fa rotsy manodidina ny vatany. Afon'angatra an-tsofiko mipatsan-jaka, fa ny fanatsarana no andrandraiko ho entiko amin'ny fahafatesana. Ary tsy ho lavin'ny hambom-poko, mba hahafantarako ny zava-misy, hitarihako ny fikotra aminao ambony, hamparitaka ny boky toriteny, fa ialana fahaverezana nateraky ny satana, ary io ny vokatry ny rendrarendra manontolo, nefa hijaly ireo, hitsahako izy, vokatry ny zava-bitany amin'ny ratsy, tsy hainy angamba fa ny sampana nizara roa, jereo ny fahasambarana ary jereo koa ny afobe nateraky ny fahaverezana voahitsaka, ary tsy fidirana aho, fa izay manolo-tena fa devoly, mieritrereta ny lalako mbany, ii, amoniaka, batary, fa zay ny mifanohitra amin'ny ratsy, io ary e, ataovy izy, ah, zay.